Fanentanana ho antsika mpanjono fampatsiahivana teny izay nifanomeza fanomezan-danja lalàna mifehy ny dina dia anisan'ny porofo mivainga misy ao ampanjono tsika samby tsika nampanjono vaventy na tsika madinika aoka ry tsika mba hahatsapa tena fa mbola ny antandremo ny aferafery. Fa ho antsika mpanjono sy mamboretso andralany tamingana voyataka ary andrano misy amintsika noho izany Raiso ny adidintsika fa ny fanaovana tsinontsinona e Zany hoe tsy fandraisana meze no mampihena ny vokatra miakatra avy amin'ny rano izay iainantsika e Ny tokony ho atao Hiditra ho mpikambana fa vezo ny ray manaja anao Ry mpiandriaky tsy ankanavaka fa tombony be vata ho antsika eo Ry mpanjono andao mivondrona fa vezo ny ray no fikambanana voatondro natao hanampy antsika e. Antsika mpanjono ajao ny lalàna zay hoenty ampitomboan'ny fanana tsy olana toy ny tsy fampiasana harato be mangaoky ny laro botagazy aloha ok ny maso ny harato latsaky ny tondro roa rarana tanteraka hatreto e ny alaoka tete fo ny tontolo iainana ary an-dranomasy Orivezo miaraiso izay mbo tsy ao anatiny Manentana fiara-miasa indrindra izay tena mivelona mireka Tao hiaro fa raha toy fa miharatsy Fa ny vokatra antsika tena mihena ka andao hosorohana tsy hain'igny Ino sy ino ma no tokony ho atao Janjigno zao teo fantanao e Fitantana ataovy mangarahara Hajao ny oriagna sy fatoara sy ireo voarara atao milalagna Zay ifampifehezan'ny fikambana Hajao ny campagne fivoahana sy fidiany vokatra azo alana Ka tapahina laongo ka lotovy rano Amizay izy mba rehako salama e Ndao lahy hilitsy fikambana Hanao asa fiarovan'ny fitantanana haren'Andriaky Hajao ny vatoara, ny alahonko ary Oriana fa io hampiroborobo ny velomam-pontsika. Ndao hisoroka loza zay mety hitranga vezo e Fa ny tombony arahana fahombiazana Ndao hisoroka loza zay mety hitranga vezo e Fa ny tombony arahana fahombiazana Ndao hisoroka loza zay mety hitranga vezo e Fa ny tombony arahana fahombiazana Ndao hisoroka loza zay mety hitranga vezo e Fa ny tombony arahana fahombiazana Riaky salama. Mpiandriaky mahazo drala.